Mahafinaritra io Andriamanitra io. Tena mamelona fanantenana lehibe. Nisy vanim-potoana aho narary mafy tamin'ny toerana anankiray. Niandrasana nandritra ny 9 volana ary dia tamin'izany nasapako an'izany hoe navadika vao mivadika, napetraka vao tafapetraka. Tena tsy mora izany. Vokatr'izany dia lasa ilay vadiko nankany amin'ny lehibem-paritra. Dia niteny manao hoe, ah, manahoana izy ao sera? Reraka mafy izy ao e, ohatr'izao, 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 ohatr'izao. Dia hoy ny lehiben'ny faritra tamiko, tamin'azy, Mahereza ianao sera, fa izay mandinika an'io vadinao io dia tena location be hitondrana ny fatin'ny vadinao any an-tanindrazana. Fa io tsy avelan'ny ray aman-dreniny hilevina eny am-fasam-piangonana. Hangataka fanampiana ny dian'ilay vadiko tamin'izany hoe hangataka régime fa marary mafy aho. Kanjo location razana ny reno avy any amin'ny lehibem-paritra. Efa any amin'ny location razana. Izay izany ny eritreretin'ny mpiandraikitra faritra sy ny mpiara-miasa hoe dépense io marina. Henjana io. Etony ny hitondrana an'io any an-tanindrazana. Ohatrinona ny dépense? Tonga avy any ilay vadiko. Miaraka amin'ny ranomaso, miaraka amin'ny fisentoana, mpiara-miasa rehetra efa niteny taminy manao hoe, Mahereza ianao, fa ianao dia mpitondra tena tanora fanahy. Izany no teny nivoaka. Tonga tany amiko ilay hafatra ary dia nanontaniako avy any, Nanahoana? Izaho amin'io fahenoana akaiky miresaka, Nanahoana? Hoy izaho taminy. Nanahoana? Hoy izaho taminy. Izy amin'io sady mitomany. Dia izao ny zava-nitranga, ela ny ela niteny izy. Izao hozy ny teny avy any hoe, location be hono hitondra ny fatinao any an-tanindrazana. Izany ve hoa? Ie. Nandrenesako an'iny ny ela ohatrohatr'izao ny lera. Alina tokony tamin'ny 11 alina aho no nandady avy eo ambony fandriana Nentoraka teo an-tongotry ny Tompo tao am-piangonana ka niteny tamin'Andriamanitra hoe, Andriamanitra ô, Ianao niantso ahy fa tsy olombelona. Vonjeo aho dia ho voavonjy, sitrano aho dia ho sitrana. Taorianan'io, Dia nahagaga ny fomba nataon'Andriamanitra. Afaka iray volana, nitsangana avy ambony fandriana aho nangozohozo. Notohanana aho hiakatra eny ambony pilipitra. Io aho tamin'ilay frera anankiray, Frera, mba ampitsangano aho mba hiakatra eny amin'ny amin'ny alitara, fa reraka mafy aho. Tohanana hisangana toy izao amin'ny alitara, Ray ato, Ray ato, no niteny tamin'ny mpiara-mivavaka hoe, Ny tanan'ny Tompo manohana ahy! Tsy ho faty aho fa ho velona! Nanomboka hatreo nihisana ny aretina, resin'ny devoly ity aho mandraka androany! Hoy aho aminao, inona ny olanao? Inona ny aretinao? Inona ny manjo anao? Eto Andriamanitra anio! Ny zavatra toriana io anie miantra aminay aloha vao torinay e! Miantra tamiko izany. Raha ianao no natao an'izany, tonga mpiara-miasa aminao niteny aminao, lasa ianao rahalahy. Tahaka an'i Hezekia. Hozy ny olona tamin'ilay vato, lasa, lasa io ramosenao io, mahereza ianao. Ianao aloha dia eto ianao miaraka amin-jazakely, mpitondra tena tanora fanahy ianao. Ianao dia tena nahita problème. Lasa io. Voninahitra ho an'Andriamanitra dia miandraka androany. Haleloia! Mbola mihika mafy eny an-kalamanjana. Miteny hoe velona Jesosy. Hoy aho aminao, velona ny Tomponao. Marina ny tenin'i Joba manao hoe, velona ny Mpanavotra ahy. Izaho koa miteny aminao, velona ny Mpanavotra anao, velona ny Mpanavotra anao, velona ny Tomponao. Avy ianareo amin'izany rehetra izany. Izany lehilahy nandrasana ho faty tamin'ny fotoan'andro. Tia izy mandrak'androany noho ny fahasoavan'Andriamanitra. Mahereza ianao, haleloia. Izay marary tonga eto, mahereza ianao. Izay reraka, mahereza ianao. Manatrika ato, mahereza ianao. Mafimafy kely azafady ô. Zava-misy izany, zava-misy, tantara lava be izany raha ho resahana eto. Te hilaza aminao hatreto hoe misy marina izao Andriamanitra izao ry havana. Misy marina Izy, haleloia! Marina ny tenin'i Daniela hoe misy Andriamanitra ao an-danitra ao. Aza matahotra ianao rahalahy, aza matahotra ianao sera, mahereza ianao anio. Atao amin'ny finoana sy fanantenana ity hira ity azafady, 522. Tsy misy atahorako. Jesosy no momba ahy. Mino izany va ianao? Ho ataontsika ny finoana hoe Jesosy momba ahy. Afaka miteny ianao androany hoe Jesosy momba ahy. Izy no momba anao! Izy momba anao! Izy momba anao! Haleloia! 522, Jesosy momba ahy. Tsy misy atahorako. Oka hira fona manontolo ianao amin'ity anio ity. Haleloia. Haleloia. Jesosy no momba. Ataon'izay mahasoa. Haleloia. Zay mahasoa ahy satria efa manome toky ahy. Haleloia. Aoka hatoky anah matoky. Haleloia. Oh, haleloia, hitantana izy, hitantana izy, haleloia. Oh, aoka hino ireo anio. Haleloia, mandalo fizahan-toetra indraindray, nefa tsy afoiny aho fa ampino tokoa. Dia omena ianao Tompo fa Haleloia. Haleloia, haleloia. Raha nitsanga i Satana mba hanisy ratsy ahy. Haleloia! Mafimafy isa roa telo, haleloia! Ataovy reny Analakely isa roa telo, haleloia! Ataovy reny Andanitra isa roa telo, haleloia! Ny Tompo no ahitanao amin'ity anio ity. Haleloia! Areto indray ny jiro, areto ny jiro, areto ny jiro. Anao hira anankiray farany isika. Melohy ny hadisoana amin'ny tenin'Andriamanitra rehefa avy eo. Anao hira anankiray isika 417. Ekeko Tompo izay hitarihanao ahy. Andriamanitra mahalala ny hevitra hiheverana anao, hevitra hitondra fiadanana fa tsy loza, tsy mitondra loza fa mitondra fiadanana. Ny Tompo hanampy anao, ekeo ny fitarihana anao anio maraina. Ekeko Tompo izay hitarihanao ahy. Haleloia. 417 amin'ny andininy faharoa dia zaka isika. Mampahery ahy hitsangana isika rehetra tompoko. Ilay fifaliana avy aminao, haleloia. Haleloia, haleloia. Haleloia. Hanaraka anao na aiza na aiza aho. Haleloia. Aiza na aiza. Aiza na aiza. Itondranao ahy, itondranao Iza no iriko ry Mpamonjy ô? Tehirizo aho, tehirizo aho, tehirizo aho, haleloia. Tehirizo aho, sy any. Handany fitaomana entin'ota hanaraka anao aho. Iza no iriko ry Mpamonjy ô? Tehirizo aho sy aniasy. Ry Mpamonjy ô, tehirizo aho, tehirizo aho. Haleloia, haleloia. Sy aniasy. Andany fitaomana entin'ny ota. Manaraka anao. Tahirizo aho! Tahirizo aho Tompo ô! Ity aho, ity aho, ity aho! Haleloia, haleloia! Hitanao ny Tompo anio. Manana ny hevitra heverana anao Andriamanitra. Mahalala izay mahasoa anao Izy anio. Mpamonjy lehibe izao Andriamanitra izao. Haleloia! Samy mivavaka fo manontolo. Angataho Izy hiteny aminao. Angataho Izy hiasa aminao. Angataho Izy hamangy anao. Angataho Izy hiasina anao hatramin'ny farany. Haleloia, haleloia, haleloia. Ianao ny Andriamanitra Avo Indrindra ô. Tsara Ianao sady mpanao ny tsara. Tsisy marombaka amin'ny tananao mahery. Mpamonjy mora azo Ianao. Lehibe Ianao Jehovah Andriamanitra Rainay ô. Aleloia, aleloia, aleloia. Avia Jesosy ô. Avia Ray Masina ô. Mamonjy anay Ianao. Aoka hiasa amin'ny isam-batan'olona, amin'ny isan-tokantrano, amin'ny marary sy ny manana olana rehetra. Mba hainao nampijoro azy any maraina ho voninahitry ny fahatsaranao. Lehibe Ianao Ray Masina ô. Ianao nandidy ny aretina hiala aminy. Ianao nandidy ny asan'ny maizina. Ianao namaha ny fatorana. Ianao nampandresy any maraina. Lalana iray nidirana, lalana fito nandosirana ny asan'ny maizina. Hiala eo anoloana ho voninahitry ny fahatsaranao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Aleloia, haleloia, haleloia. Deraina anao Andriamanitra tsara indrindra ô. Saotra Jesosy ô. Aleloia, aleloia. Samia manomana ny fony amin'izao fotoana izao an. Omano ny fonao. Manàna hetaheta. Mivavaha hoe, Tompo ô, mitenena fa vonona hihaino Anao ny mpanomponao. Ataontsika hiteny eo anatrehan'ny Tompo. Mitenena, Tompo ô. Mitenena, Tompo ô. Mitenena, Tompo ô. Tiako mba hiteny an'izany amin'ny fontsika rehetra isika. Manaova tahaka an'i Samoela. Manaova tahaka an'i Samoela. Mitenena, Jehovah ô. Miankina tanteraka aminao aho. Eo hiantso ny Fanahy Masina isika. Asandrato ny tananao. Avia Fanahy ô. Fenoy aho fa mila Anao. Te ho vavolombelonao. Fifohazana, fifohazam-panahy. Isika rehetra miangavy anao hanandratra ny feonao toy ny tany karakaina. Mila ny anton'aina hirotsaka. Ny ankizy rehetra, ameno. Isika rehetra andao hiara-hanandratra. Raha tsisy anao. Na mahatsapa izany ianao na tsy mahatsapa izany ianao, teneno amin'ny vavanao. Samia miteny. Teneno. Teneno hoe mangetaheta Anao. Oh! Oh! Miantso Anao. Hey, hey, hey! Tsika rehetra no hiteny mangetaheta Anao. Teneno amin'ny fonao rehetra. Maimaina ve ianao tonga eto? Averintsika ihany, mangetaheta Anao! Mangetaheta. Izay olona izay no tadiavin'ny Tompo. Izay lehilahy izay no tadiaviny. Mangetaheta Anao ny foko, maniry Anao ho ny tontoloko. Miantso Anao, Haleloia. Tiako ianao mba hiteny. Averintsika. Mangetaheta Anao. Atao mirahalahy. Zay rahalahy zay le tadiavin'ny Tompo. Teneno mafy. Tsika rehetra miary mangetaheta anao aho Tompo ô. Taky ny tera maniry ny rano ny andrin'ny fanako anao. Aza avela handalo fotsiny ity fotoana sarobidy ity. Mialoha ny hiakaran'ny lehilahin'Andriamanitra hitondra ny tata sy ny hafatry lanitra amintsika. Andeha hiteny isika. Mangetaheta anao ny foko, maniry anao ho ny tontoloko. Miantso anao, miantso anao, feno. Avia fanahy ô. Ndao hiantso azy amin'ny fontsika rehetra tsika. Ny ankizy rehetra ny sekoly alahady, samia miteny. Miangavy ny lehilahin'Andriamanitra mba handroso hitsangana eto amin'izao fotoana izao. Aventsika ny sanatria. Avia, avia Jesosy ô. Antsoiko amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fanahiny hery. Herin'Andriamanitra hidina eto. Herin'Andriamanitra hidina eto. Amin'ny anaran'i Jesosy. Midina, midina. Fanahy Masina. Amen. Maka toerana antsika rehetra. Amin'ny fifaliana no iarabana antsika rehetra izay tonga eto amin'izao fotoana izao. Rabaina manokana ihany koa ireo izay manaraka ity fandaharana ity mivantana manerana an'i Madagasikara, eny hatrany ampitan-dranomasina aza. Androany isika dia hijery manokana Ray amin'ny teny amam-polony izay noresahan'i Jesosy taorian'ny fitsanganany tamin'ny maty. Amam-polony ny teny noresahan'i Jesosy taorian'ny fitsanganany. Dia ny iray amin'izay no raisintsika androany. Alohan'izay nefa, izay sy Pasteur Isaia dia mampanantena ny olona maro, miantso ny marary, miantso ny manana olana, ho tonga hanatrika ny fotoana eto Talata Velona. Dia hivavaka manokana ho an'ny marary aloha tsika amin'izao fotoana izao an. Raha marary ianao an, n'inon'inona karazana aretina misy any aminao an, izay dia masaha mitory an, fa Jesosy Kristy tsy miova omaly anio mandrakizay. Nisy olona navoakan'ny hopitaly navoakan'ny dokotera tamin'ity herinandro ity, madama no nandray ny telephone, ny tenin'ny fianakaviana dia hoe efa navoakan'ny hopitaly naloan'ny dokotera. dia tsy vita intsony. Izany tsy midika hoe manao tsinontsinona tsika manana rahalahy, manana anabavy, dokotera, sage femme misy ato, manome voninahitra azy ireo tsika fa te hiteny fotsiny aho hoe misy karazana aretina tena lany aiky mihitsy na mpanotra na mpanao fanafody. Ny antso manokana ho an'ireo fianakaviana ireo madama, tongava ao Talata velona fa misy fanasitranana mahagaga ataon'Andriamanitra ao. Dia hivavaka manokana ho anao izay marary tonga eto an, dia hivavaka ho anao izahay. Ho anao izay manana olana, olana amin'ny tokantrano, vady maditra, zanaka maditra, potika ny fivelomanao, tsy hitanao intsony izay aleha, ny fonds de départ anao rehetra tamin'ny varotra nataonao lany tanteraka, dia hoy ianao manao hoe tsy hitako intsony izay atao, tsy hitako izay aleha, Izany olona izany dia mila vavaka hanampy azy am-bavaka izay amin'ity maraina ity. Nokana fotoana fohy tsika hivavahana ho an'ireo zavatra ireo dia iangaviako, tena iangaviako am-panajana, raha marary ianao dia tsangana moramora amin'ny toerana misy anao dia apetraho ny faritra mararanao ny tananao. Raha manana olana ianao amin'ny fiainanao, amin'ny tokantranonao, tsy fantatra n'iza n'iza izany, asaiko hitsangana ihany koa ianao dia ny tananao ankavanana no asandratrao manondro ny lanitra. Jesosy sy ianao ihany mahafantatra ny problème-nao dia hivavaka ho anao izahay. Ho anao izay mila fanampiana ara-panahy tonga eto amin'ity toerana ity an, izany no antom-pisian'ny Pasteur, mpanompon'Andriamanitra ao anatin'ny fiangonana, hanampy anao am-bavaka ihany koa izahay an, mba hitahian'ny Tompo anao an, amin'ity maraina ity. Ndao ary an! Asaiko hitsangana izay marary an! Raha tsy marary ianao fa misy fianakavianao marary any an-tokantrano, ray aman-dreninao, tadidinao, tonga eto ianao an, dia ianao no solony an, dia mitsangana ianao dia manandratra ny tananao ianao. Ny manana olana, asaiko hitsangana ihany koa, ho anao izay mila fanampiana rehetra amin'ny fiainanao an, Mitsangàna dia sandrato manondro ny lanitra ny tananao dia afaka mandeha ny feon-kira rahalahy vavatsika vavaka ho an'ny marary izay marary rehetra apetrao faritra marary azy ny tanany noho ny finoana ny anaran'i Jesosy finoana ny fitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty dia ambananay amin'ny fahefana fa ho sitrana anao androany vavatsika izao apetrao faritra marary anao ny tananao Ny anaran'i Jesosy, ilay Zanak'Andriamanitra mahagaga, Tompon'ny hery, Tompon'ny fahefana, tononoka ny fahefana, ambarako eto androany, voasoratra hoe, Izao famantarana izao naraka izay rehetra mino, metra-tanana amin'ny marary izy dia ho sitrany ireny. Ny fahefana no anambarako, ny aretina rehetra dia manaiky ny anaran'i Jesosy, sitrana ny aretina rehetra, miala ny aretina rehetra. Miala ny aretina rehetra, mijanona ny fanaintainana, miaina ny fifontosana, na inona na inona, ny cancer, ny fibrome, ny kyste, ny aretina vokatry ny asan'ny devoly, ny mosavy, any anatin'ny kibo, tsy hita maso, ny any amin'ny tongotra, lamosina, ny tratra, amin'ny anaran'i Jesosy, miala ny aretina rehetra. Sitrana ny marary. Ianao koa namaha ny olana, olana amin'ny fiainana amin'ny tokantrano, zanaka maditra, vady maditra, fampiteny fiainana. Ianao no hampandresy an'izany olona izany androany. Tononiko ho azy amin'ny anaran'i Jesosy ny fandresena. Izay rehetra mila fiadanana, mila fifaliana, dia ho jerena manokana ny ara-panahiny amin'ity maraina ity. Mino aho Tompo ô! Mino aho fa eto Ianao. Ho tanterahanao izany, Jesosy Kristy tsy miova, omaly sy anio ary mandrakizay, amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra indrindra Tompo, voninahitra dia ho Anao irery ihany. Misaotra noho ny fanasitranana, misaotra noho ny vahaolana, misaotra noho ny zava-dehibe ataonao eto amin'ity fiangonana Talata Velona ity. Misaotra Tompo. Ry Raiko feno antra, Inteny zanaka Ifoko dia Ralavitra aminao Fa tany karankaina Izao tontolo izao Ka reraka ny Mihataka aminao Ry Raiko feno ahy Inty ny zanaka Ny foko dia mahantra Lavitra Ry Jeso mofon'aina Ry Jeso Oh haleloia Misaotra Tompo ô fahitana Tsapanay ny rivotry ny Fanahinao Masina izay mitsoka eto amin'ity fiangonana ity. Ianao no mavoky, Ianao no manome. Haleloia! Izay irin'ny foko androany dia sambarambe. Dia asa. Oh ry Jeso mofon'aina. Maka toerana antsika rehetra tompoko. Nainako Ianao no madio izay fila. Amen. Filazantsaran'i Matio 28 andininy faharoapolo. Iray amin'ireo teny nataon'i Jesosy tamin'ny fitsanganany tamin'ny maty. Matio 28 andininy 20. Amin'ny anaran'i Jesosy, sady mampianatra azy hitandrina izay rehetra nandidiako anareo, ary indro Izaho momba anareo mandrakariva, ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Indro Izaho momba anareo mandrakariva. Teny nataon'i Jesosy taorian'ny fitsanganany tamin'ny maty. Salamo 89, andininy 21. Salamo 89 21. Amin'ny anaran'i Jesosy, Izy no omban'ny tanako, eny, ny sandriko no hampahery azy. Iray amin'ireo teny Noresan'i Jesosy taorian'ny fitsanganany tamin'ny maty ilay teny hoe, Izaho momba anareo mandrakariva. Lazain'ny mpanao salamo, Izy hozy izy no omban'ny tanako. Aleloia! Ity atao hoe fomban'ny tanan'Andriamanitra ity an, dia teny nataon'i Jesosy io an, ary teny tena goavana ao anatin'ny Baiboly. Ny fomban'ny tanan'Andriamanitra dia iray amin'ireo fanalahidy fito. Misy fanalahidy anankifito, lakile anankifito an, ny fahombiazana. Raha ny Baiboly no jerena, iray amin'ireo fanalahidy fito izay no resahin'ny Baiboly ity lohahevitra hoentina amintsika maraina ity an, ny fomban'ny tanan'Andriamanitra. Ry havana, mahafinaritra ahy no miteny aminao androany fa ilay Andriamanitra ho atontsika eto, ilay Andriamanitra tompontsika eto, tsy Andriamanitra sampin'Andriamanitra. Andriamanitra, manana maso Andriamanitra, manana fo Andriamanitra, manana sofina Andriamanitra, manana vava Andriamanitra, manana tanana Andriamanitra. Tsy sampona Andriamanitra. Tantara faharoa fito, andininy 16, Baiboly miteny, Efa nofidiko ho ahy ity fitoerana ity, mba hitoeran'ny anarako mandrakizay. Dia hoy Andriamanitra miteny, Ary ny masoko, ny foko, dikan'izany, manana maso Andriamanitra, manana fo Andriamanitra, dia eto amin'ity toerana ity. Isaia 59, andininy voalohany, Indro ny tanan'i Jehovah tsy fohy fa mahavonjy, ny sofiny tsy lalin-dalovana fa maheno. Manana maso, manana fo, manana sofina, manana tanana Andriamanitra. Ry havana, ao amin'ny Baiboly dia mahita fomba fiteny maro tsika. Mahita tsika ilay hoe tanan'Andriamanitra, mahita tsika hoe sandrin'Andriamanitra, mahita ihany koa tsika ilay atao hoe ratsan-tanan'Andriamanitra. Zavatra iray ihany no tian'ny Baiboly resahana ny amin'ireo teny ireo. Izy ireo dia maneho ny fahalehibiazan'Andriamanitra, ny sandrin'Andriamanitra, ny ratsan-tanan'Andriamanitra, ny tanan'Andriamanitra. Entina maneho fa tena lehibe Andriamanitra. Aleloia! Aleloia! Izay mahatonga ny Baiboly miteny verina, Isaia 59, andininy voalohany. Vakitsika vetivety. Isaia 59, andininy voalohany. Amin'ny anaran'i Jesosy, indro ny tanan'i Jehovah tsy fohy fa mahavonjy, ny sofiny tsy lalin-dalovana fa mahare. Tsy fohy ny tanany. Afaka miasa amin'ny fiangonam-pifohazana maro maneran-tany Andriamanitra. Hebreo 10:31. Hebreo toko fahafolo andininy 31 amin'ny anaran'i Jesosy. Fa zava-matahotra no ho azon'ny tanan'Andriamanitra velona. Resahin'i Paoly Apostoly fa ny tanan'Andriamanitra dia tanana velona. Tanana velona. Aleloia! Ambaran'ny Tenin'Andriamanitra ombieny ombieny fa ny tanan'Andriamanitra tsy maty fa velona ny tanan'Andriamanitra. Velona ny tanan'Andriamanitra. Velona afaka nasitrana, velona afaka hanao fahagagana, velona afaka hamonjy, velona ny tanan'Andriamanitra. Eksodosy 13, andininy fahatelo, andininy fahasivy, andininy 14, andininy 15, 16. Saika eran'ny Baiboly manontolo dia averimberiny ny tenin'Andriamanitra mihitsy fa ny tanan'Andriamanitra dia mahery. Eksodosy 15 andininy fahenina. Eksodosy 15 andininy fahenina. Amin'ny anaran'i Jesosy, ny tananao ankavanana Jehovah ô, efa malaza amin'ny hery. Ny tananao ankavanana Jehovah ô, manorotoro ny fahavalo. Deoteronomia toko fahatelo, andininy 24. Deoteronomia toko fahatelo, andininy 24. Amin'ny anaran'i Jesosy. Jehovah Tompo ô! Ianao va no naneho tamin'ny mpanomponao ny fahalehibiazanao sy ny tananao mahery? Fa iza no misy Andriamanitra na an-danitra na aty an-tany, izay mahay manao araka ny asanao sy ny herinao? Miverina matetika ao anatin'ny Baiboly fa ny tanan'Andriamanitra dia mahery. Mahafinaritra zany vaovao zany an! Mahery ny tanan'Andriamanitra! Haleloia! Mbola tsy miova izany tanan'Andriamanitra izany. Amin'izao ora itenenako anao amin'ity alahady maraina ity, dia faly aho milaza aminao, mahery ny tanan'Andriamanitra! Misy mpitoriteny sasany dia miteny manao hoe, Izay tsy mampaninona anay na tsy manana izany tanan'Andriamanitra izany fa rehefa mitory teny tsotra fotsiny izay dia satisfait amin'izany, afa-po amin'izany. Non! Fa ilainao ny tanan'Andriamanitra! Ilainao ny fomban'ny tanan'Andriamanitra! Eo anoloan'ny loza, eo anoloan'ny fanefanafiana ataon'ny devoly, tena ilainao ny tanan'Andriamanitra! Eo anoloan'ny fahavalonao be dia be, tena ilainao ny tanan'Andriamanitra. Firy amintsika izay tonga eto manaiky fa tena ilaintsika izany tanan'Andriamanitra, fomban'ny tanan'Andriamanitra izany? Misy zavatra anankisivy ireto an! Tena mampanan-danja manokana mihitsy an io tanan'Andriamanitra io. Tantara voalohany toko fahefatra andininy fahafolo. Tantara voalohany efatra andininy fahafolo. Tantara voalohany toko fahefatra andininy fahafolo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Jabeza niantso an'Andriamanitry ny Israely hoe, Enga anie ka ho tahinao tokoa aho, ka ho alalainao ny faritaniko, ary ho amiko ny tananao, ka arovanao amin'ny ratsy aho, mba tsy hampahory ahy izany. Ary dia nomen'Andriamanitra azy ny nangatahiny. Jabeza tena nangataka mihitsy ny fomban'ny tanan'Andriamanitra, satria ny tanan'Andriamanitra tsy fohy mahavonjy ary afaka mitondra fitahiana ny fiainanao rehetra. Enga anie ka ho tahinao aho. Enga anie ka ho tahinao aho, ka ho amiko ny tananao. Ny mampanan-danja ny tanan'Andriamanitra, ry havako malala, izy io dia tena mitondra fitahiana manokana mihitsy ny fiainanao. Raha misy olona tian'Andriamanitra, maniry ho tahin'Andriamanitra tonga eto, tena manentana anao aho amin'ity alahady maraina ity, aorian'ity toriteny ity, mba hivavaka ianao. Aleloia, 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 aleloia! Mba ho aminao anie ny tanan'Andriamanitra. Asan'ny Apostoly toko faha-11 andininy 21. Asan'ny Apostoly 11, 21. Ny anaran'i Jesosy. Ary ny tanan'ny Tompo nomba azy ireo, ka maro no isan'ny nino sy niverina ho amin'ny Tompo. Ny tanan'Andriamanitra, ny fomban'ny tanan'Andriamanitra tao amin'ny Apostoly. Mitondra fitahiana ho an'ny fiangonana izany, mitondra fifohazana izany. Maro ny olona nino, maro ny olona niverina ho amin'ny Tompo. Izay sy Pasitera Isaia dia mila an'izany fomban'ny tanan'Andriamanitra izany. Aleloia! Mba ho fenoin'Andriamanitra ity tempolin'Andriamanitra goavam-be ity. Fitahiana, fifohaza. Aleloia! Apokalypsy 21 andininy fahaefatra. Ny mampanan-danja ny tanan'Andriamanitra. Io le tanana mamafa ny ranomaso rehetra. Ho fafan'Andriamanitra ny ranomaso rehetra amin'ny masony. Dika izany fa mety misy olona mitomany. Mitomany anao noho ny ratranao, mitomany anao noho ny fanilikilihana, mitomany anao noho ny fanenjehana, mitomany anao noho ny ady, mitomany anao noho ny olana, mitomany anao noho ny tranga maro samihafa izay miseho amin'ny fiainanao. Indraindray ianao ao anatin'ny tokantranonao dia hoy ianao hoe iza moa mba mahita ahy? Na teny famoizam-po mitomany irery ao anatin'ny tokantranonao. Tonga eto ianao androany, ampandrenesina anao anio fa eto ny tanan'Andriamanitra izay afaka hamafa ny ranomaso rehetra mitombany androany, satria na dia Jesosy aza ange nitomany e! Aleloia! Fa ny maha zava-dehibe ny tanan'Andriamanitra, io no mamafa ny ranomaso rehetra. Ho fafan'Andriamanitra anie ny ranomaso rehetra mirotsaka androany. Ho fafan'Andriamanitra izany, ho fafan'Andriamanitra izany, satria izany no asan'ny tanan'Andriamanitra. Fahatelo. Ny fomban'ny tanan'Andriamanitra dia mitondra famonjena lehibe. Salamo 98, andininy voalohany, Salamo 44, andininy fahatelo, Isaia 59, andininy voalohany. Indro ny tanan'i Jehovah tsy fohy fa mahavonjy. Mitondra famonjena. Inona no ilanao famonjena? Famonjena amin'ny inona no ilainao fahatongavanao eto amin'ity talata vela ity? Eto ny tanan'Andriamanitra hanampy anao. Eto ny tanan'Andriamanitra hamonjy anao. Asan'ny tanan'Andriamanitra izany! Ny asan'ny tanan'Andriamanitra mampanan-danja azy. Natao ho fiarovana. Manampy anao mba hitahiry anao ho amin'ny fahasoavan'Andriamanitra rehetra. Isaia 43, andininy 13. Vakintsika ireto andininy ireto. Isaia 43, andininy 13. Amin'ny anaran'i Jesosy, eny hatramin'izany andro izany, Izaho no Izy. Tsy misy maharombaka amin'ny tanako. Miasa Aho, ka iza moa no mahasakana izany? Tsy misy maharombaka amin'ny tanako. Ny tanan'Andriamanitra natao hitahiry manokana ny fiainanao. Salamo faha-44, andininy faharoa. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ny tananao no nandroahanao ny firenen-tsamihafa, fa izy kosa nampitoherinao. Efa nampahorianao ny firenena maro, fa izy kosa nataonao mahafeno tany. Noroahany ny firenena maro, fa ny olony, ny zanak'Isiraely, nampitoeriny. Toy izany koa nanambaran'Andriamanitra amin'ity maraina ity fa ny tanany afaka mitahiry manokana anao. Ezra toko fahavalo, Ezra toko fahavalo 22. Ezra toko fahavalo andininy faha-22. Amin'ny anaran'i Jesosy. Fa namenatra ny hangataka miaramila sy mpitaingin-tsoavaly amin'ny mpanjaka hiaro anay amin'ny fahavalonay eny an-dalana, satria efa niteny tamin'ny mpanjaka izahay ka nanao hoe, Ny tanan'Andriamanitray mahasoa izay rehetra mitady Azy, fa ny heriny sy fahatezerany kosa mamely izay rehetra mahafoy Azy. Andininy 31, Amin'ny anaran'i Jesosy. Dia niala teo amin'ny onin'i Ahava izahay tamin'ny andro faharoa ambin'ny folo tamin'ny volana voalohany mba hankany Jerosalema, ary ny tanan'Andriamanitray nomba anay, ka Izy no namonjy anay tamin'ny tanan'ny fahavalo sy ny mpanotrika teny an-dalana. Aleloia! Natao hitahiry, natao hanampy anao, natao hiaro anao amin'ny loza rehetra ny tanan'Andriamanitra. Aleloia! Betsaka ny devoly mitady hisetrasetra anao. Iny fijoroana vavolombelona nataon'ny pasitera teo an, tena marina. Pasitera efa saika maty. Hein? Hetraketraky ny devoly daholo izany. Fa misy mitana an'Andriamanitra, mitahiry, miaro. Betsaka ny devoly tady hirika hanapotehana anao, hamonoana anao. Soa fa misy mitana an'Andriamanitra sera, soa fa misy mitana an'Andriamanitra momba anao, dia voaaro ianao. Efa nambarako ary mbola hambarako, tsy mahamenatra ahy no miteny. Tamin'ny taona 2025 lasa indroa saika maty aho. Tadidiko tsara fa tany Tamatave izahay, efa noteneniko teto izany. Za aloha tsy mahalala hoe ahoana sy ahoana fa fantatro fotsiny niady tamin'ny fahafatesana. Tena niady tamin'ny fahafatesana. Narary daholo rehefa parti amin'ny kiboko rehetrarehetra hatrany ambany mamaivay ohatrana dorana afo. Tsy mahateny intsony aho ny farany fa ny azoko atao dia mafy izany, mafy izany. Dia hoy ny devoly, Tapitra androany ny andronao. Aty Tamatave no entina ny nofo mangatsiaka anao ho entina miakatra. Dia ho kambotin'ny zanakao mpitondra tena ny vadinao. Henjana zany an! Fa na ny fanakiviana aman-taonina mihitsy nafafin'ny devoly. Za tsy afaka miteny intsony. Miditra mivoaka any toilette aho. Tsisy vahaolana. Farany dia nandohalika aho. Nivavaka aho. Nametraka ny tanako tamin'ny faritra marary aho. Tsotra ny vavaka. Jesosy ô, raha tena misy devoly aho, lazain'ny devoly fa mana, misy devoly aho, misy fanahy ratsy aho, aza sitranina aho fa avelao aho maty androany. Fa raha tsy misy devoly aho, fa fanahy masina amiko, Didiko izao dia izao hijanona ity fanaintainana ity amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Satria nisy zavatra ohatran'ny manakenda taty, efa manakenda ato. Vita ny fandidiako, vita izany teny nataoko izany. Misy zavatra ohatran'ny sokatra niala, ohatran'ny tanana biby niala. Niala, niala, niala. Sitrana teo anio aho. Sitrana tanteraka aho. Tsy mampino aho. Misy biby nivoaka avy tany amiko tany. Tsy haiko aloha, za tsy hiteny zavatra be dia be fa zay fotsiny. Aloha ny hikatona ny taona 2025. Taolana trondro ohatr'izany ny halavany nivoaka tany amiko tany. Iray volana io taolana io tao amiko tao. Mandratra ahy isaky ny mivoaka amin'ny toilette. Tsy mahamenatra ahy miteny an'izany fa tena nijaly aho tao anatin'ny iray volana tsy fantatro. Tapitra ny iray volana. Za mbola tsy nihinana trondro ka natelina trondro ohatr'izany nalavan'ny taolana vaventy be. Dia rehefa niantso tany Decauville aho niantso ny anabavinay dia hozy izy ny anabavinay manao hoe hein zany no atao hoe famosaviana alefan'ny olona hamonoana anao. Tranga misy aty izany. Fa navoakan'Andriamanitra ny tala. Te hiteny aho androany. Impiry moa ny devoly tady hamono anao, tady handetika anao, mba tsy hisy eto amin'ity tany ity intsony ny momba anao sy ny tantaranao. Faly aho miteny aminao androany, misy ny fomban'ny tanan'Andriamanitra. Ny asany mitahiry anao, miaro anao, miaro anao, miaro anao. Misy vehivavy be dia be, misy lehilahy be dia be afaka manana fijoroana vavolombelona maro tonga eto androany fa ny fomban-tanan'Andriamanitra niaro azy. Ny tanan'Andriamanitra no ahafahanao mandresy ny fahavalonao. Deraina ny Tompo. Eksodosy 15, andininy fahatelo. Eksodosy 15, andininy fahatelo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Jehovah dia mpiady mahery, Jehovah no anarany. Ny kalesin'i Farao sy ny miaramilany natsipiny ao amin'ny ranomasina, ny kapiteny voafantina nasitrika ao amin'ny ranomasina Mena. Ny lalina nanarona azy, nilentika tany ambany indrindra tahaka ny vato izy. Ny tananao ankavanana, Jehovah ô, efa malaza amin'ny hery. Ny tananao ankavanana, Jehovah ô, manorotoro ny fahavalo. Andininy 11, 12. Jehovah ô, iza moa no tahaka Anao amin'izay Andriamanitra? Iza moa no tahaka Anao, izay ankalazaina amin'ny fahamasinana, deraina amin'ny fahatahorana, mpanao fahagagana? Nahinjy teo ny tananao ankavanana, dia nilentika nitelina ireo ny tany. Goavana izany Farao izany an, miaraka amin'ny miaramila voafantana. Andeha hamely ny Israely. Fa ny tanan'Andriamanitra, izay lazain'i Mosesy eto, nandetika ny soavaly sy ny miaramila tao anatin'ny Ranomasina Mena. Asaina anao tsy hijery ny hagoavan'ny fahavalonao, fa hijery ny fahalehibiazan'ny tanan'Andriamanitra. Izao ny zavatra mahafinaritra ao amin'ny Baiboly, rehefa misy ady mafy, Matetika ity atao hoe ratsan-tanan'Andriamanitra, tanan'Andriamanitra io no mandray an-tanana. Aleloia! Lioka 11 andininy 20. Mandeha malakilaky kely aho noho ny fahakelezan'ny ora. Jesosy dia miteny, Lioka 11, 20, Raha ny ratsan-tanan'Andriamanitra namoahako devoly, Ho tonga aminareo sady ny fanjakan'Andriamanitra. Eksodosy toko fahavalo, Eksodosy toko fahavalo amin'ny andininy 15, Tamin'ny ady vaventy rehetra dia nilaina ny tanan'Andriamanitra sy ny ratsan-tanan'Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesosy dia hoy ny ombiasiny tamin'i Farao, Ratsan-tanan'Andriamanitra ity! Nefa nihamafy ny fon'i Farao ka tsy nihaino azy mirahalahy izy, dia araka izay efa nolazain'i Jehovah. Ratsy ny tanan'Andriamanitra. Amin'ny ady mafy rehetra, dia tena ilaina ny fomban'ny tanan'Andriamanitra. Asan'ny Apostoly, Asan'ny Apostoly toko fahefatra, andininy 30. Asan'ny Apostoly toko fahefatra, andininy 30. Amin'ny anaran'i Jesosy, ombany haninjiranao ny tananao hahasitrana, hanaovanao famantarana sy fahagagana amin'ny anaran'i Jesosy mpanomponao masina. Ombany haninjiranao ny tananao, Mpanjaka faharoa 19. Mpanjaka faharoa 19. 35. Mpanjaka faharoa, 19, 35, Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tamin'io alina io dia avy ilay anjelin'i Jehovah ka namely ny olona 185 100 teo amin'ny tobin'i Asiriana. Ary nony maraina koa vao nifoha ny olona, dia hita fa indreo efa maty avokoa ireo. Dia niainga Sakeriba mpanjakan'Asyria ka lasa nody ary nitoetra tany Ninive. Mpanjaka tena ratsy fanahy izany Sankeriba izany. Nasaha nanompo an'Andriamanitry ny Israely. Iza hozy tamin'izay andriamanitra teto, mpanjaka teto ambony tany sy ny andriamanitra izay nisy teto ambony tany no naharesy ahy? Dia ianareo ry Israely a! Tahaka ny nataoko tamin'ireny andriamanitra ireny ho ataoko aminareo. Tena nihorohoro ny zanak'Israely. Ho ataoko aminareo, nareo dia tsy maintsy ho matiko, ho ravako, potehiko. Fa zaho miteny aminao, amin'ny ady vaventy rehetra izay tsy vitanao amin'ny sainao, amin'ny maha olombelona anao, dia tokony hivavaka ianao mba ho aminao ny fomban'ny tanan'Andriamanitra, satria izany no mandresy ny fahavalo rehetra. 185 100. Raha ataontsika hoe eto izany olona izany miangona, mijoro a, asa. Mety ho tonga hatrany Ivato amin'ny aéroport ve ny isa? Vahoaka tsy hita pesipesenina. Izany miaramila nitokiany Sankeriba! Fa ny zanak'Israely dia nivavaka. Dia hoy Andriamanitra, Sandry nofo ny azy. Fa ny anareo, Jehovah Andriamanitrareo no momba anareo, mampandresy anareo, ilay tanan'Andriamanitra velona, tanan'Andriamanitra mahery, ilay ratsan-tanan'Andriamanitra. Tamin'io alina io ihany nobaikoin'Andriamanitra ny anjely, 185 ny miaramila, anjely anankiray ihany nidina nandripandripaka, vita. Maraina ny andro. Sankeriba ny fo nataony antso, tsisy nitsangana na dia iray aza, miaramila aman'alina aman'hetsiny. Aleloia! Mahery ny tanan'Andriamanitra! Hoy aho hoe mahery ny tanan'Andriamanitra! Izay no nahatonga an'i Gamaliela, mpampiana-dalàna, Asan'ny Apostoly dimy, 34 hatramin'ny 39, nananatra ny olona tao Jerosalema. Rehefa nisambotra an'i Petera sy Jaona ny olona, nanafay azy tao anatin'ny tranomaizina vokatry ny fitoriana filazantsara. Izaho, hozy Gamaliela, mananatra anareo ihany. Nitsangana Teodasy, hozy izy, talohan'izao, nanao ny ainy tsy ho zambatra, 400 ny olona nomba azy sy nanaraka azy. Maty avokoa izy. Taorian'izany, hoy Gamaliela, mbola nisy nitsangana ihany koa. Fa raha avy amin'olombelona izao asa izao, izao saina izao, azonareo ravana. Fa raha avy amin'Andriamanitra, tsy azonareo ravana. Sao nareo, hozy izy, miseho mpiady amin'Andriamanitra. Niaiky izy fa ny olona mbany tanan'Andriamanitra dia tena lehibe, tena mandresy. Isaia 41 andininy fahafolo. Isaia 41 andininy fahafolo. Tena manan-danja ny fahafantarako sy ny fahafantaranao ny fomban'ny tanan'Andriamanitra. Isaia 41 andininy fahafolo, amin'ny anaran'i Jesosy, Aza matahotra ianao fa momba anao aho, ary aza mierikerika foana Izaho no Andriamanitrao. Mampahery anao Aho sady mamonjy anao. Eny, mitantana anao amin'ny tanana ankavana ny fahamarinako. Indreo menatra sy angahiahy izay rehetra tezitra aminao, ho tsinontsinona izy, ho levona izay miady aminao. Ho tadiavinao izay mifanditra aminao fa tsy ho hitanao, ho tahaka ny tsinontsinona zava-poana izay miady aminao. Fa Izaho Jehovah Andriamanitrao no mitantana ny tananao ankavanana, dia Ilay manao aminao hoe, Aza matahotra, Izaho no hamonjy anao. Aza matahotra ianao, ry Jakoba kankana, dia ianareo, ry Israely olom-bitsy, Izaho no hamonjy anao, Jehovah, ny Remasin'i Israely no Mpanavotra anao. Indro ataoko kodia vy vaovao misy nifiny maranitra ianao. Hively ny tendrombohitra ianao ka hanorotoro azy ho vovoka, hanao ny havoana ho tahaka ny akofa. Hikororoko azy ianao ka ho paohin'ny rivotra izy, ary ny tafio-drivotra hamely azy. Fa ianao kosa dia hiravoravo amin'i Jehovah, ary ny Ray Masin'i Israely no reharehanao. Amen mafy be zany. Nanao fanambarana mihitsy Andriamanitra. Zaho i Andriamanitra hitantana anao amin'ny tanako. Aleloia! Tsy olona hafa fa za mihitsy hoy Andriamanitra ho tantanako amin'ny tanako amin'izay ianao. Ela izay nampahoriana anao izay, ela izay nijalianao izay, ela izay nitadiavanao hivoaka, tsy tafavoaka! Fa ny tia alahady ity, hoy Andriamanitra, ho tantanako amin'izay ianao. Izaho no hitantana anao. Aleloia! Dia hoy Andriamanitra, rehefa Izaho no mitantana anao, na fahavalo manao ahoana, na ady manao ahoana, tsy hanan-tsy hanjo anao izany, handresy anao, handresy anao, satria Izaho no mitantana anao. Deoteronomia 7, 19. Deoteronomia 7, 19. Amin'ny anaran'i Jesosy, dia ny fizahan-toetra lehibe izay efa hitan'ny masonao sy ny famantarana, fahagagana, tanana mahery, sanjina hentitra izay nitondran'i Jehovah anao nivoaka. Toy izany no nataon'i Jehovah Andriamanitrao amin'ny firenena rehetra izay atahoranao. Eksodosy 13, andininy fahatelo. Eksodosy 13, andininy fahatelo. Amin'ny anaran'i Jesosy, dia hoy Mosesy tamin'ny olona. Eksodosy 13 telo, hoy Mosesy tamin'ny olona, Tsarovy izao andro izao, izay novahanareo avy tany Egypta tamin'ny trano nandevozana. Fa tamin'ny tanana mahery no nitondran'i Jehovah anareo nivoaka avy tany. Koa aza misy mihinana izay misy masirasira. Aleloia! Naverina ho fampatsiahivana mihitsy teo amin'ny zanak'Israely tsy ho adinoina. fa manan-danja ilay tanan'Andriamanitra satria io no namoaka ny zanak'Israely. Salamo 537 ary andininy fahatelo amby efapolo. Tanan'Andriamanitra namoaka azy. Daniela tao anatin'ny lavaka ny liona. Tanan'Andriamanitra namoaka azy. Sadraka, Mesaka, Abednego, tanan'Andriamanitra namoaka azy tao anaty lafaoro. Mordekay, tadiavina ambony amin'ny hazo fijaliana. Tanan'Andriamanitra namoaka azy. Jaona 11, 43. Jesosy dia niteny tamin'i Lazarosy, Ry Lazarosy, mivoaha, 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 mivoaha! Tanan'Andriamanitra namoaka azy. Asan'ny Apostoly 12, Petera tao anatin'ny tranomaizina, tanan'Andriamanitra namoaka azy. Asan'ny Apostoly 16, Paoly nampidirina tao anatin'ny tranomaizina, tanan'Andriamanitra namoaka azy. Tanan'Andriamanitra koa hamoaka anao sy hisintona anao androany. Bokin'i Jona toko faharoa andininy fahafito, Latsaka tao anatin'ny lalina indrindra aho Jona, tao anatin'ny kibon'ny trozona, tsy nanam-po izay velona intsony. Fa rehefa nahatsiaro tena hivavaka izy, hiantso an'Andriamanitra, Tanan'Andriamanitra nisintona azy avy tany amin'ny lalina. Izay mampanan-danja ny tanan'Andriamanitra. Ry havana, misy zavatra tsy vitan'ny fahalalanao, misy zavatra tsy vitan'ny fahaizanao, misy zavatra tsy vitan'ny volanao, fa eto amin'ny tanan'Andriamanitra hisintona anao androany. Tsy mampaninona izay lavaka nalatsanao fa eto amin'ny tanan'Andriamanitra anio maraina. Oh, aleloia! Hisintonanao izany androany. Salamo 40 andininy faharoa. Izao no voambaran'ny Salamo faha-40 andininy faharoa. Amin'ny anaran'i Jesosy, dia nampakatra avy tao amin'ny lavaka fandringanana izy, eny tamin'ny fotaka mandrevo, ary nampitoetra ny tongotro teo ambony vatolampy izy ka nampijoro ahy. Tany anatin'ny lavaka fandringanana. Izay nalatsanao mihitsy no sintoman'Andriamanitra anao androany. Dia ho avoaka ao ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Ho apetrak'Andriamanitra amin'ny toerana tokony maha-izy anao. Taloha anao no esoeson'ny fianakavianao, tsinontsiniavin'ny mpiara-miasa taminao, natao tsinontsinona, natao ambeti-teny, ambeti-dresaka, nalana baraka. Ary natao famenarana. Fa aorian'ity toriteny ity hiova izany rehetra rehetra izany. Hiova izany rehetra rehetra izany. Dia hisy tanana hisintona anao, hamoaka anao, dia hametraka anao amin'ny toerana tokony ho hisy anao amin'ny anaran'i Jesosy. Aleloia! Izao no tenin'i Jesosy, Fanambarana toko voalohany, andininy 17. Hoy Jaona Apostoly tao anatin'ny fonja Nosy Patmo, Nisy indray nanana endriky zanak'olona, nanana endrik'olona, nanendry ahy tamin'ny tanany ankavanana. Dia niteny tamiko, Aza matahotra! Izaho ilay voalohany, izaho ilay farany. Efa maty aho, nefa indro velona, velona mandrakizay, manana ny fanalahidin'ny fahafatesana sy ny helo eto am-pelatanako. Nanendry ahy Izy. Aleloia! Na dia tao anatin'ny fonja lalina indrindra aza. Jaona Apostoly. Ianao ange izao ato am-piangonana e! Fa izany olona izany a, tany anatin'ny fonja. Tonga tany ny tanan'i Jesosy nanendry azy. Ianao izao eto amin'ny tableo eto am-piangonana, talata velona. Ho tonga eto ny tanan'Andriamanitra amin'ity maraina ity. Aleloia! Te hanendry anao. Hanala ny tahotra. Aleloia! Hanapatapaka ny oza, ny loza rehetra, ny asa ratsin'ny devoly, ambarako ny fahefana amin'ny anaran'i Jesosy, tapitra eto izany androany maraina. Ianao ilay vehivavy avoaka, ianao ilay lehilahy avoaka. Aleloia! Ho vonjena ianao, ho afahana ianao, ho sitranina ianao, mena fiainana ianao, mena fiadanana ianao, ny ratsy rehetra ovana ho tsara, ny maizina ovana mazava, ny mangidy ovan'Andriamanitra ho mamy indray. Ho tanterahin'Andriamanitra eto izany amin'ny anaran'i Jesosy androany, satria eto ny tanan'Andriamanitra amin'ity maraina ity. Tsodrano anao aho. Ho afesiko ny toriteny. Homba anao anie ny tanan'Andriamanitra. Tao amin'i Mosesy izany, tao amin'i Josoa izany, tao amin'i Elia izany, tao amin'i Davida izany, tao amin'i Jesosy izany, tao amin'ny apostoly izany. Dia ambaran'Andriamanitra amintsika koa io ilay teny nataon'i Jesosy taorian'ny fitsanganany. Homba anao anie ny tanan'Andriamanitra. Paoly miteny Romana 8 31, Raha Andriamanitra momba antsika, Iza no hatotra antsika? Josoa toko voalohany, andininy fahadimy hatramin'ny fahasivy. Fototry ny fahombiazana rehetra. Tsisy olona hajanona eo anoloanao, hoy Andriamanitra tamin'i Josoa, tahaka ny nombaka Mosesy nombaka anao. Mahereza sy matanjaha. Dia notahina izy. Ianao koa hotahina androany. Aleloia! Jesosy dia nanana izany fomban'Andriamanitra izany manokana tao anatiny. Jesosy ange tonga teto ambonin'ny tany tsy niziriziry amin'ny maha Andriamanitra azy e! Fa tonga olombelona izy. Jereo tsara ny Baiboly fa tao amin'ny maha olombelona an'i Jesosy no niangaviany ny Fanahy Masina niasa taminy nanaovany fahagagana. Te hanaporofo izy hoe tsy hoe za Andriamanitra spécial avy any an-danitra zay nafako manao fahagagana. Non! Tonga olombelona izy. Tao amin'ny maha olombelona azy mihitsy, nanehoany, nangatahany, nivavahany, maraina, atoandro, alina, nivavaka izy. Inona nataony? Nangataka ny fomban'ny tanan'Andriamanitra izy. Izay no ahitantsika eo amin'ny Baiboly. Rehefa manao fahagagana Jesosy, teny fohy. Efa mba voatsikaritrao ve izany tao amin'ny Baiboly, ry mpamaky Baiboly? Ao amin'ny Marka toko fahefatra, 37 hatramin'ny 39, teny tsotra nataon'i Jesosy, teny fohy. Sahirana ry Petera, Jaona, maty tsika, mpampianatra ô, tonga dia zavatra négatif be, maty izahay, fahafatesana no nantsoina. Inona ny olana ao Jesosy e? Rivotra, ranomasina, teny fohy. Ilay fomban'Andriamanitra tamin'i Jesosy. Teny fohy. Mangina, phrase kely, mitsahara dia tapitra, mijanona. Teny fohy! Raha namoaka an'i Lazarosy tao amin'ny fasana Izy, Jaona 11, 43, teny fohy! Hoy Jesosy, Mivoaha, izay fotsiny, mivoaha, dia nivoaka. Raha nanadio ny boky izy, teny fohy, hoy ny boky manao hoe, Mpampianatra ô, raha mety ianao, mahay manadio anay. Teny fohy, hoy Jesosy, madiova dia nadio. Madiova dia nadio. Maty ilay zanaka an'ity olona manan-kaja anankiray. Teny fohy nataon'i Jesosy. Izao no nataon'i Jesosy manao hoe, Velona ny zanakao fa mandehana mody. Tsisy afa-tsy izay. Dia izay tokoa no tranga. Ny aviavy izay tsy nahitana voa, tenenin'i Jesosy, aza misy mahita voa aminao intsony mandrakizay. Tapitra. Maina hatramin'ny fakany. Jesosy sy ny fomban'Andriamanitra. Nahery vaika izany tao amin'i Jesosy. Ombieny ombieny tamin'ny fahagagana, fanasitranana. Faly aho mampianatra anao androany. Tsisy teny lava nataon'i Jesosy tao. Ndao tsika hianatra ny fahasoavana, ny teny navoakan'i Jesosy. Teny fohy, teny misy hery, teny mandidy, teny misy fahefana. Mirary soa ho anao aho. Ho eto amin'ny Fiangonana Jesosy Mamonjy Talata Velona anie no fomban'Andriamanitra. Ianao anie anisan'ny olona hahita ny fomban'Andriamanitra androany. Dia tsy misy olona ho deraina eto fa izay deraina eto dia Jesosy, ilay tanan'Andriamanitra. Ho hitan'ny olona fa eto ny tanan'Andriamanitra, manao fahagagana eto ny tanan'Andriamanitra, manasitrana ny marary eto ny tanan'Andriamanitra, manome fandresena eto ny tanan'Andriamanitra, mamoaka ao anatin'ny haizina ho amin'ny mazava. Eto izany tanan'Andriamanitra izany anio maraina, ary sahako manambara aminao amin'ny fahefana. Fa ho sitran'i Jesosy ny marary rehetra, fa ny olana rehetra. Ho mpandresy amin'izay ianao manomboka androany. Raiso izany tanan'Andriamanitra izany homba anao. Ilay teny nataon'i Jesosy taorian'ny fitsanganany tamin'ny maty. Tompo ô, ataovy amin'ity vehivavy ity, ataovy amin'ity lehilahy ity. Te hahomby aho, te handresy aho, te ho sitrana aho, te hivoaka tanatin'ity lavaka maizina misy ahy. Volana maro, taona maro nijaliako, androm-pamonjena ho ahy androany. Hivoaka amin'izay aho, mpandresy amin'izay aho, faly amin'izay aho, hanana fiadanana amin'izay aho. Nanindria, nanindria ahy, mifaly ny fanahiko. Niova ny fiainako sady nanome ahy ny hevitra fa very. Manasa ny Pasitera Isaia handroso. Nalahelo irery, tsy nanantena intsony fa anio tanan'Andriamanitra dia ato. Aleloia, aleloia, aleloia. Nanantena intsony fa mbola hisy izay hanome. Eto izay vehivavy izay, eto izay lehilahy izay. Mpandresy amin'izay ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Handray anao ny tanan'Andriamanitra androany. Nanenjika. Miangavy antsika rehetra mba hitsangana amin'izao fotoana izao an. Tiako mba hananatra ny tananao ianao. Dia handray an-tanana anao ny tanany. Raha sitrakao dia sandrato ny tananao ankavanana. Hatramin'ny. amin'izay. Amin'ity androany ity, manomboka androany, hisy fiovana lehibe eo amin'ny fiainanao. Dika ianao tsy hanantena fa hino. Fa azon'ny Tompo atao anao izany manomboka amin'izao fotoana izao. Ary hivavaka isika, samy mivavaka amin'ny fony rehetra amin'izao fotoana izao. Mitenena mila ny tananao aho Tompo. Mitenena hoe raisiko ny tananao. Mitenena mino ny fombanao aho. Efa nampanantena ianao. Mino ny tatitra rehetra aho. Raisiko izany. Tombontsoa ho ahy izany. Mila anao aho Tompo. Mahatsiaro irery ve ianao? Tsapanao ve fa manatikady mankotraka ianao? Izay ilainao dia ny tanan'Andriamanitra. Didin'ny fakam-panahy maro fa ianao. Be ireo fandrika sy finga nataon'i Satana. Izay ilainao dia ny fitantanan'ny tanan'Andriamanitra anao. Sandrato ny feonao mivavaha ny fonao rehetra. Mila ny tanan'Andriamanitra ianao homba ny asanao. Mila ny tanan'Andriamanitra ianao mba hanao fahagagana eo amin'ny fiainanao ao anatin'ny tokantranonao. Tsy ny apostoly ihany no mila izany tanan'Andriamanitra izany hanaovana fahagagana sy famantarana fa izaho sy ianao amin'izao vaninandro sarotra izao. Ireto izay Tompo manantona Anao amin'izao fotoana izao. Manandratra Anao aho Tompo ô. Midera Anao aho Ray ô. Ilay nanangana an'i Jesosy Kristy tamin'ny maty. Ilay nanandratra Azy ho Tompo sy Mpamonjy. Midera Anao aho Andriamanitro ô. Midera Anao aho Fanahy Masina ô. Ianao ilay nanangana an'i Jesosy Kristy tamin'ny maty, ary noho ny herin'ny fitsanganana amin'ny maty, dia mino izahay fa Ianao velona, velona mandrakizay, velona ny tananao, miditra ny tananao, lehibe ny sandrin'i Jehovah, tsy fohy fa mahavonjy ny sandrin'Andriamanitra. Mahery ny tananao Andriamanitra ô, afaka homba anay tsirairay avy, ilaina ny tananao, ilain'ny tsirairay avy ny tananao, ilain'ny marary ny tananao, ilain'ny mpiasa ny tananao, ilain'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra tonga eto ny tananao, ilain'ny lehilahy sy vehivavy rehetra tonga eto ny tananao. Mety mahafoy anay ny olona rehetra, fa ny tananao kosa dia mahavonjy izay rehetra matoky Azy. Mila ny tananao izahay Andriamanitra ô, mangataka Anao izahay mba homba anay anie izany tananao izany, araka ny nampanantenanao, homba anareo mandrakariva mandra-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Raisinay izany, ho aminay tsirairay avy izany. Mino izay Tompo fa aminay ny tananao Mino izay fa aminay ny tananao Anie miaraka amin'ny tananao Tsy hatahotra intsony izay Tompo Ianao no zava-dehibe eo amin'ny fiainantsika Aleloia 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 Aoka ho aminay ny tananao. Ndao tsika hivavaka hiteny anatrehan'ny Tompo. Aoka ho amiko ny tananao. Afaka miteny tahaky ny Jabeza ve ianao? Inona ny olanao eo amin'ny asanao ve, eo amin'ny fandraharahanao ve, ao anatin'ny tokantranonao ve? Misy ratsy mitady hampahory anao hatrany. Jabeza dia niteny, Aoka ho amiko ny tananao ka tsy hampahory ahy ilay ratsy. Mba hivavaka isika, tahaky ny Jabeza, Aoka ho amiko ny tananao. Mety ny fiainanao ve nampahory ny hafa? Hatramin'ny niterahana anao hatramin'ny nisianao dia mijaly ny manodidina anao. Ny tanan'ny Tompo izay ho aminao dia hanova izany ho tonga fitahiana ianao. Mba hiteny eo anatrehan'ny Tompontsika, Ho amiko ny tananao Tompo ô. Teneno, mivavaha ianao. Teneno amin'ny vavanao izany, Aoka ho amiko ny tananao. Aoka ho amiko ny tananao. Avereno izany, Aoka ho amiko ny tananao Tompo ô. Aoka ho amiko ny tananao. Tsy ao ny Jabeza fotsiny, fa ho ahy Tompo ô. Izay ilay taranaka Jabeza vaovao. Teneno amin'ny fonao rehetra. Fanahy masina loharanoko. Fototry ny fahombiazako, miantoka ny fahavelomana. Na ara-nofo na ara-panahy. Fahendrena sy mpanolotsaina. Mpanazava mpitari-dalana. Mampijoro sy faharetana. Fandresena sy fisandratana. Tiako hanandratra ny tanantsika isika rehetra. Hoe tena ve tena fiainako ianao? Fanahy! Tsy haiko ny tsy hay aho. Tsy misy anao. Avy midina. Mirotsaha. Mameno ny fo. Heno kely aho. Ny zanak'Israely an, indrindra ny Fariseo dia niteny ratsy ny Fanahy Masina. Naninona tsara hoe? Naninona tsara azafady? Fa somary avy mangina. Niteny ratsy ny Fanahy Masina. Naninona hoe? Tsisy mafimafy izany ve? Naninona? Mafimafy, naninona? Tiako mba teneno mafy, naninona? Satria nahoana? Ny asa mahagaga rehetra nataon'i Jesosy Kristy, ny famoahana demonia, ny fahagagana rehetra izay nataony, dia navadik'izy ireo hoe ny lohan'ny demonia no amoahanao Jesosy eo ireny fanahy ratsy ireny sy anaovana fahagagana. Nalahelo ny fanahin'Andriamanitra. Ary teo Jesosy dia niteny hoe, Azo famelan-keloka ny olona rehetra miteniteny foana rehetra izay ataony hanoherana hitenenan-dratsy an'i Jesosy na ny Ray, fa tsy azo famelan-keloka ny olona miteny an-dratsy ny Fanahy Masina. Hoy Jesosy Kristy, Tsy ny lohan'ny demonia, tsy Belzaboba, ny hamoahako ny Fanahy Masina, fa ny tanan'Andriamanitra velona. Haleloia! Izay mino an'izany tiako hanao amen mafy izy. Iza ilay tondroina? Tanan'Andriamanitra io, ny Fanahy Masina. Fanahy Masina no hitondra ny tanan'Andriamanitra mahery ho ao aminao. Asio aleloia mafy izany. Tianao ve ny hanana ny tanan'Andriamanitra? Amen indray ny tanan'Andriamanitra ho eo aminao ny Fanahy Masina. Haleloia! Iza no mila ny tanan'Andriamanitra mba sandrato? Ianao ilay taranaka Jabeza vaovao. Teneno eo akaikinao izaho ilay taranaka Jabeza vaovao. Aoka ho amiko ny tananao. Aoka ho amiko ny tananao. Afaka hiteny an'izany ve tsika rehetra hiteny mafy? Isa roa telo. Tsisy mafimafin'izany ve? Jabeza dia voalaza fa hatramin'ny niterahana azy, nitondra fahoriana ny reniny, indraindray hatramin'ny nisianao, hatramin'ny nanambadianao ny vadinao, dia ity Nitondra fahoriana ny vadinao, izay idiranao dia maneno sahona avokoa. Izany ny fiainan'i Jabeza. Ka dia tapa-kevitra izy nivavaka, Aoka ho amiko ny tananao, ka tsy hampahory ahy ilay ratsy. Haleloia! Dia ho halalanao ny faritaniko. Ho halalanao ny faritaniko. Haleloia! Tsy Jabeza no mila an'izany. Fa izao sy anao koa. Misy Jabeza ve tonga eto? Misy Jabeza ve tonga eto? Ny tanan'Andriamanitra hoy Jesosy dia ny Fanahy Masina izay moako ny demonia. Ho aminao anie izany tanana izany. Hosintomintsika amin'ny alalan'ny herin'ny Fanahy Masina izany. Aleloia! Eo amin'ny andininy faharoa no averintsika, Fanahy eo mpampionona, balsamo, fanasitranana, fifaliana, fiadanana, fanantenana, fitsaharana. Amena sa tsy amena? Tombo-kase! Famantarana! Aleloia! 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 Io latsika maika te hody. Io latsika dia ity isika nitady feno io fotoana. Za no Alpha sy Omega. Alléluia! Raha te hanana ny fanatrehan'Andriamanitra isika, avelao ny Fanahy Masina handray an-tanana ny fotoananao. Tsy miala maina eto aho Tompo ô. Tsy miala eto aho, tsy miala eto aho. Tsy avelako ianao raha tsy tahinao aho. Hoy ilay anjely, Avelao aho, fa efa madiva mazava ratsy ny andro. Miakatra ny andro manomboka mitotofonana mihoatra. Dia hody ve ianao? Izay ilainao tsy any an-tokantrano. Efa tany foana ianao hatramin'izay. Tsy ny andeha ho any Analakely, tsy no andeha atsy andeha aroa andeha visy. Efa mandeha amin'io foana ianao. Izay ilainao dia ny tanan'Andriamanitra hanova ny ho avinao amin'izay. Iza no afaka hanome fanamby amin'ity maraina ity? Tsy miala mivoaka ity trano ity aho raha tsy miaraka amin'ny tananao Tompo. Nanova ny herinandrontsika amin'izay. Anaovantsika io herinandro io ho herinandron'ny fifohazana, ho herinandro anaovan'Andriamanitra zava-mahagaga. Pare amin'izany ve ianao? Iza no pare amin'izany? Tianao mba hiova ve ny zavatra rehetra? Tanan'Andriamanitra ihany. Fanahy Masina ô Mpampionona, sandrato ny tananao. Raha vonona hihira amin'ny fonao rehetra ianao, raha vonona hihira amin'ny fonao rehetra ianao, dia hikasika anao ny fanan'Andriamanitra. Fanahy Masina Mpampionona. Haleloia. Samy mihira amin'ny fony rehetra. Dia hifikitra ny Fanahy Masina isika. Fanahy Masina ilay tsandrin'Andriamanitra. Fanahy Masina ilay tana-maherin'Andriamanitra. Hanasitrana, hamonjy ahy, hamonjy anao. Tombo-kase. Fa an'i Kristy sy olona masina. Afo sy solika fitaiza. Hosotra sy fahasoavana. Isika rehetra, ny ankizy rehetra, eh, samia manandratra feo. Tena fiainako ianao. Tsy haiko. Mila anao aho Tompo. hiverina hivavaka kely ianao. Verena mivavaka kely indray mandeha. Verena mivavaka kely indray mandeha. Mitenena eo akao amiko ny tananao Tompo ô. Teneno amin'ny fo tsotra, amin'ny fo torotoro sy mangorakoraka. Tiako hiova ny fiainako. Tiako hiova amin'izay ny fiainako Tompo ô. Tiako hiova amin'izay ny ho aviko. Tiako hiova ny lasako rehetra. Tsy ho toy ny taloha intsony. Aoka amiko ny tananao Tompo. Ny fananao masina Andriamanitra ô. Raisiko. Raisinay ny Fanahy Masina. Ndao hitentsika hoe raisiko ny Fanahy Masina. Samia miteny amin'ny vavany raisiko ianao Fanahy Masina. Midira ato anatiko. Midira ato anatiko, midira ato anatiko, raisiko amin'ny anaran'i Jesosy, raisiko amin'ny anaran'i Jesosy. Tsisy afaka hiteny mafy hoe raisiko amin'ny anaran'i Jesosy. Ny ankizy kely rehetra, ny ankizy kely rehetra, raisiko amin'ny anaran'i Jesosy, raisiko amin'ny anaran'i Jesosy, raisiko amin'ny anaran'i Jesosy. Ianareo any aoriana any, raisiko amin'ny anaran'i Jesosy, raisiko amin'ny anaran'i Jesosy ny Fanahy Masina. Ho tanana ho ahy, ho tana-maherin'Andriamanitra ho ahy, ho sandry maninjitr'Andriamanitra ho ahy, hanova ny fiainako, hitantana, hivimbina, hanasitrana ny aretiko. Aleloia, aleloia, aleloia. Toky Anao Andriamanitro, miasa eo amin'ny fiainanay tsirairay avy Ianao. Haleloia. Avia re Jesosy ô monena toa Averitsika amin'ny fontsika rehetra. Jesosy. Raiso am-ponao. Raiso Jesosy. Raiso Jesosy ao anatinao dia hanana ny sandriny ianao. Raiso Jesosy dia hanana ny heriny ianao. Raiso Jesosy dia hanana ny sain'i Kristy ianao. Raiso Jesosy dia hanana ny fombany ianao. Raiso Jesosy. Raiso Tomponao Izy. Soa eo amin'ny fiainanao. Raiso Izy. Ekeo Izy. Ekeo amin'ny zavatra rehetra.